vaovao. Ho an'i Betafo kosa indray isika amin'ity vaovao ity. Simba avokoa ny ankamaroan'ny voly vary ao Anjanapara, kaominina Alakamisy Anativato, ao amin'ny distrikan'i Betafo. Tototry ny fasika ny lakandrano mirefy 9 kilometatra izay mamatsy ny tanimbary manodidina ny 500 hektara. Tantsaha aman'arivo no mitaraina amin'izao ka anaovan'ireo fokonolona sy ireo zanak'ampielezana antso avo amin'ny tompon'andraikitra sy ny fanjakana. TV Plus Antsirabe. Isan'ny mampitaraina ny tantsaha eto kaominina Alakamisy Anativato, distrikan'i Betafo, ny fahatsetseman'ny lakandranon'Ambatobe izay mamatsy ny tanimbary amina hektara maro. Isan'ny antony mahapotika ny fambolena, indrindra fa ny fambolem-bary, ny tsy fisian'ny rano ara-dalàna noho ny fahatsetseman'ny lakandrano. Ezaka tsy maintsy atao araka izany ny fanarenana faran'izay haingana ny lakandranon'Ambatobe hanavotana ny tanimbary. Efa misy ny manolotra fitaovana hanarenana izany, saingy ny solika no mbola olana amin'izao. Anaovana antso avo amin'ny tompon'andraikitra sy ny fanjakana. Ny lakandranon'Ambatobe dia lakandrano manondraka tanimbary eo amin'ny 500 hektara eo. Io lakandrano io izay mitomboka any Akondrobe ka miafara ary amin'ny misy barazy antsoina hoe Ampitambe dia mirefy eo amin'ny 9 kilomètres eo ho eo. Tototra tanteraka ilay lakandrano ary tsy manjarizary intsony ny fanondrahana an'ireo tanimbary izay iveloman'ny mponina ireo. Tonga ny zanak'ampielezana nitondra an'ity fitaovana goavana be ity dia ny pelle mécanique. Fa ny gasoil ihany no mba hietohana. Efa misy ny fandraisana andraikitra ho an'ireo mpahazo tombontsoa. 200 litres mety ho lanin'ity machine ity ao anatin'ny andro iray. Misolo tena ny vahoaka manontolo ny tenanay eto amim-panetren-tena. Mangataka izahay, Andriamatoa Filoha, hanampy anay amin'ny fanohanana izao ezaka efa mandeha izao. Mba ho vatsio gasoil izahay amin'izao asa goavana izay mandeha eto anivon'ny kaominina Alakamisy Anativato izao. Efa maro ny ezaka nataon'ny fokonolona sy ny fikambanan'ny tantsaha mpisitraka tombontsoa saingy tsy maharaka izany. Fa ny farany azo tenenina tamin'ity izao ny mba nandalovan'itony machine itony dia tamin'ny 1992, izay no nandalovan'ny machine taty farany ary hatramin'izay dia tsy nisy ininona fa dia asa tana-maro nefa tsy mahafapiry le vahoaka ka izao no teny ho azo lazainay, mitaraina aminareo ataon'ny teny miakatra any hoe mba omeo vonjeo izay prezida ka dia mitaraina sy miangavy ary mitalaho aminao mba vonjeo izay ampio izahay amin'le famatsiana amin'le solika hanatanterahana an'le asa. Manao antso avo hatrany izy ireo ny mba hijeren'ny tompon'andraikitra ny olana misy aty amin'ity faritra ity.